Tsapanareo fa tianareo zao olo zao ary zaho koa mahasapa fa tianareo. Misaotra anareo tompoko. Hiara-dia isika mandritra ny 5 taona. Dikan'izay, tsy vahoaka voavidim-bola sy voavidina karazan-javatra hafa, tsy te hiteny raha maro aho, fa vahoaka resy lahatra. Zay ny maha sambihafa antsika. Rehefa mifampijery agnaty maso isika, Je t'aime Corée. Fa tsapanareo fa tianareo zao olo zao ary zaho koa mahasapa fa tianareo. Misaotra anareo tompoko. Hiara-dia isika mandritra ny 5 taona. Fampanantenana omeko anareo efa voateny amin'ny programa 4. Tsy ho tononiko eto sasy izy efatry fa ataoko malakilaky. Apetrakisika ho izao ny mangarahara amin'ny bureau afara io ao. Ela sy nisian'izao mangarahara zao ta Fort Dauphin teto. Commune Ampasy raiky avao no nanao an'izay nandritra ny 16 taona. Ny mangarahara raha tsy sarotro fa volasika io, volam-bahoaka io. Tsy maintsy fantanareo hatramin'ny ariary firy ny niditry tao, ino ny nampiasanay an'io vola io. Zay ny atao hoe mangarahara. Efa nanao avao ny mpitondra taloha teo fa ny raha tsy ampy de ny fametrahana ny fanjakana tsara tantana ary manakaiky vahoaka. Ka amin'ny fitondran'i Andry Andriamasoro nareo dia hahatsapa an'izay hoe manao rapport aminareo ny kandida ary mampafantatra anareo ino ny zavatra natao tamin'ny volanareo. Ny faharoa dia ny tetikasa miainga avy aminareo vahoaka. Ino maharatsy ny magnontany ny vahoaka hoe ino ny raha tianareo ao Ambinagnibe atao? Ty ny tetibolanareo? Ino ny raha tianareo andrakaraka egny? Ino ny raha tianareo alagny rano? Ino ny raha tianareo abezavo? Fokontany aby zao raha resahako zao. Ino ny tianareo angara? Ho fokontany aby zao. Tsy 11 sasy ny fokontany Fort Dauphin fa. 20 mahery no fa i Andry ny lasa maire eo. Ka mampagnantegna anareo aho fa ny programan'asa ze teneniko eto dia atao isam-pokontany ho fantanareo hoe ny volan'ny commune igny mba misy zavatry vita aminay atiky. Zay ny fitondrana vaovao apetrakisika. Ary ny fahatelo dia ny famoronana asa 1500 amin'ny 2025, rehefa miteny an'izay koa i Maire Iandry dia magnino ny sasany? Miakatry tension koa. Mila omeo jus de papaye glacé a! Ino no maharasy nao mahita asa ny zanasika sy an'asa? Sy mba hoentinao ambavaky ve mba ho tanteraky izao programan'ny Maire Andry izao? Fa ny raha manahirana ao ny mivavaka anazy tsy ho tanteraky ka miala siny aho f'efa nazavako matetika aminareo fa orinasa 70 no apetrasika, ampiasa olo 20 ireo, hizarazara isam-pokontany ary 70 ampitomboina 20 magnome asa 1400, sous traitant ny commune, hagnadio, hanao entretien ze simba, hagnamboatry ny jardin, Hanao izay hampamirapiratra ny faradofay, zay no ataon'ireo orinasa ireo ary zanasika isam-pokontany ny hiasa ao, ny fagnadiova sy mizano amin'arabe mazava avao fa atra agnelagnela-tanà agny mila madio satria ny fijerisika hoy izao dia fijery manao akory, tsy Madagascar ny jeresika fa hitovitovy amin'i Maurice. La Réunion, Seychelles. Zany ny revirevy mba apetrakisika ary ho hitanareo fa taona any agny afaky 5 tao nareo gny mety hi-geste koa manao selfie eran'ny Faradofay. Ho feno ny jardin mamirapiratry ny lakilasy matehotia, fitondrana vaovao no apetrasika. Tsy mila mandany vola be fa firaisankina sy fifankatiavana ary fiaraha-mitantana, vahoaka tompon'andraikitra miara-miasa amin'ny commune, zay no apetrakisika ary zay ny fiarahana ho apetrakisika vaovao. Anao, zaho hiara-hiasa hampandroso an'i Faradofay. Zay. Tsy misy olo sasy zany avela agny hoe nareo vahoaky ary amin'ny sisiny ary. Ny fanjakana aty ambadika aty. Miaraky sika miaraky mampandroso ny tanà tiky tsy misy avela hoe fanjakana avao no mahavita an'io fa nareo koa miaraka aminahy mampandroso an'i Faradofay ty. Zay ny fomba fijery vaovao. Ny faha efatry farany dia ho an'ny namako aby tra tra ty sy haindreo mangalatahaka an'ity. Ny tragnambo dia tragno vato be misy magasin isam-pokontany koa. Nao 20 ny fokontany, 20 koa ny tragnambo apetraky. Ino ny raha atao agnatin'ny tragnambo ao? Ny dokotera nao fa mitsabo marary tsy tonga dia manao pikira fa manao diagnostic, manao analyse. Entia ny lio, entao radio, atao an'izao. Sagnatria entia hatramin'ny raha maloto aby, entia ahafantaragna aretigny. Zay vao fantan'ny dokotera hoe zao ny aretinao. Zay avao koa atao agnatin'ny tragnambo io. Tsy mety ny mitondra vahoaka tsy fantatra ny fiainan'ny vahoaka. I Président Rajoelina ny programme-ny amin'izao fotoana zao dia mijery ny maha olona. Zany hoe nareo vahoaka no tokony ho jeren'ny mpitondra, ny fiainanareo mihintsy ny tokony ho ampandrosoana. Zay ny programan'ny Président Andry Rajoelina amin'izao. Ataon'i Andry Andriamahasoa ry zay Fort Dauphin eto ary ho aparitakisika eran'i Madagasikara. Rehefa fantatry ny problème agnatin'ny tokantragno tsirairay, Firy ny rakemba aminareo ato sy rangahy sy mandray vola pension sy mandray vola am trésor egny ah am fokontaninay Alagnirano ato misy 150? Soratagny zay. Firy ny isan'ny chômeur Alagnirano ato misy 200. Firy ny isan'ny vehivavy mananotena misy 500. Firy ny zaza tsy mianatra andakilasy misy 150. Fantatry aby zay problème retraretra zay sy ny fiainanareo ao, ino ny fivelomanareo, zay vao mitondra fagnampia mitady mpamatsy vola ary mamatsy vola ny commune hamaha ny problème isan-tokantragno mba hipaky ambilagny amizay ny zay gn'atao agnatin'ny tragnambo. Na dia mbola sy mipetraky ny tragno vato tafapetraka eo sika mois de janvier, mois de février no efa manomboky miasa, efa recruter-va sika ny mpiasa ny tragnambo 15 15 io, efa 300 nahita asa ary efa hanao ny enquête iny mandritra ny telo vola efa hamantatry ny isan-tokantragno. Mandeha avao ny enquête, diagnostic sy analyse ny tragno, mandeha avao koa ny fagnamboarana azy magnaraka eo. Amizay vao vita ny tragno igny, tonga dia efa misy antontam-baovao azo iasana avy hatrany. Ny magnaraka an'izay tompoko agnatin'ny tragnambo ao dia efa fantanareo koa fa sika misy ny hasoava amin'ny fiainasika, misy koa ny harasia. Ka nao fa tonga gna soava igny, misy numéro gny tragnambo igny, Allô, tragnambony Amparihy, alefaso aty ra gny tômôbiliko igny fa hanao mariazy gny zanako, hanao fety zahay mila pipapipa. Anao nahandro be ra zahay fa nahavita tragno vato ra zao atao, zay gny iriko asika aby. Alefaso aty gny vilagny, alefaso aty gny labasy, alefaso aty gny sotro, Ze raha padiavintsika hatramin'ny seza, latabatry, alefa aminareo agny, aterin'ny mpiasan'ny tragnambo. Nao misy koa moa gn'arasia, azo lasaka tampon-doha igny sy afaky ialasika fa sika milohaloha lagnitry tsy maintsy lena, antsoa amin'ny sika vao taitry sy maharay siky igny, numéro igny gn'antsoy voalohany. Tragnambo azafady, atero aty aby koa ny matériel retraretra, fe ka adino magnatitry ny vary gony raiky igny miaraka amin'ny tsaramaso miaraka amin'ny siramamy sy kafe fa hisy arotorogna aminay atoa zahay mbo tsy mahare siky aloha fa alefaso aty aby fa anay io, fanagnanay io, volam-bahoaka nividianana io, atero aminay atiky. Zay no nitadiavan'ny Mpamonjy. Omaly omaly nanombohan'ity programa Tragnambo ty nitantaragny amintsika, sy lasaky ny dimy ny olo efa nampia nome tômôbily nagnateragny raza na tasimo tagny na tavaratry tao, efa nisy dimy zany nangataka an'izay taminay. Dia zao no nataoko hoe nao fa misy ny tragnambo ogno sy angataky tomobily am maire nareo, antsoy ny tomobilinareo am numéro ny tragnambo de ny razasika sy atery amin ny camion poubelle fagnaria fako fa amin ny katikaty soasoa igny satria ny raza lolohavy atapony loha. Zay ny magnatitry ny razagny igny na asimo zay na magnavaratry ary zay ny ipadiavasika ny tragnambo. Amin'ny fahasoava i eo ny commune, amina rasia eo akaikinao eo foana ny commune. Ary fampandrosoana maharitra. Agny tonany sy maire sasy i Andry mipetraka avao ny tragnambogny mitohy mandrakizay ny fagnampiana asika. Zay zavatry maharitry zay ny atao hoe fampandrosoana. Zay koa ny mba fagnampian'ny commune asika kelikely fe asapanareo hoe misy izao commune zao akaikinay eto. Zay ny tena zava-dehibe na amin'ny ratsy na amin'ny hasoava eo foana ny commune eo akaikinareo eo. Efatra avao gnanaovako velirano aminareo eto. Dia io efatra io ny hitsarao anah amin'ny 2026 zay, tsy amin'ny 2030 fa amin'ny 2026. Tao raiky avao aho magnatanteraka an'io programa efatry ze niteneniko aminareo. Zay angamba fa ny fanentanana farany dia zao, andeha hifidy nareo ary mba manentana anareo aho. Nao fa miala avy eto mody an-tragno agny, nao nareo am farafara toa zao, mitovy manko mitovitovy ny isan'ny ambadika ato sy ny ambadika ato, nao ny isasika rehetra rehetra zao, mitondra olo raiky avao namanao ankoatry ny sika etoa zany. Ino no tsisy aminazy? Zay ny angatahako aminareo. Raha zao isa sika zao mahazo olo raiky tsirairaiky avao nareo mandeha mifidy numéro 4 de vita fa baly ny sisa aminazy. Zay ny angatahako amintsika zany, entagno ny havagna agny de. Aza manao an'izao hoe efa lany numéro 4 ra fa tsy aleo fa maro ny olo tao fa aleoko mandeha andriaka agny fa tsy hifidy aho. Tsy lany isika nao tsy mandeha mifidy nareo. Zay. Mandehana mifidy. Mifidy io ra tsy mandany ray lera. Mandehana isika mandeha mifidy ary entagnina avasika hifidy. De raha misy magnomey vola sika na am le dix na am le 11, raiso ny volany anaovy bazary, nao fa vita koa misy ino moa izy igny misy marque igny ny tagnasika, mipodiana am patron ndreo agny koa, nifidy zahay hoe fa aia koa ny fagnampiny, mba misy bonus ny raha anao anao fa lany, tsy zay moa fanaovanareo azy igny, anao fa lany mera, eo eo zahay avy nifidy anao. Ampio ndraiky raha igny fa fa agniaky vato sika avy eo fa alefaso eky raha igny. Zay gn'atao anazy. Zahay sy mamaray sy manaka anareo satria sika sahira ary te ho araraotiny am fahasahiragna sika de hoe atao hoe vahoaky ny Faradofay voavidy menaky, voavidy kalapaky, voavidy macaroni, voavidina vola, sagnatria vahoaka kanty ny vahoakan'i Faradofay ary tsy vahoaka ho voavidim-bola fa voavidina programan'asa hagnova ny fiainany. Zay ny manahiran'i Faradofay.